Ny faritra ampefiny kosa mofo no toerana ny safidiny ny kandidà ery rajonary mampianina anokafana ny fampielezan-kevitra rahampitso. Fa nitohy tao amin'ny kianjan'ny Tsarasaotra Antsirabe kosa ny fihaonana tamin'ny vahoaka izay niarahana tamin'ny kandidà Dr Robinson Jean-Louis avy amin'ny antoko Avana sy ny ankolafy Ravalomanana ny sabotsy lasa teo. Nandritra ity fihaonan'ny kandidà Dr Robinson tamin'ny vahoaka tao Antsirabe ity no nitondran'ny ray aman-dreny tao toerana tsodrano ho an'ny kandidà Dr Jean-Louis Robinson. Raha nandray fitenenana ny kandidà dia nilaza fa marary ny firenena ka mila tsaboana. Marary amin'izao fotoan'izao ty vahoaka malagasy ity, kanefa ny vahoaka aloha no andrianina. Ny vahoaka aloha no andrianina. Ny vahoaka aloha zay ny natonga ny antoko antoko Avana, ny vahoaka aloha no andrianina. Marary izy ako ny vahoaka malagasy, very tsy mety sitrana ka ho ampina very vaovao nay ve tsy maintsy mila dokotera. Misaotra anareo Dr Robinson dia eto ary fanomezan-toko voalohany ataon'ny Dr Robinson tsy maintsy mody dada. Zany satsy zany ny ato tsy maintsy tafoditsika dada. Président Ravalomanana zay notoky ameko anareo voalohany. Nitohy faharoa stranitsika Madagasikara. Ramatoa Lalo Ravalomanana ihany koa raha nandray fitenenana dia nanamafy fa marary ny firenena ary mila fitsaboana ka ny Dr Jean-Louis Robinson no vahaolana. Dia tsy mba manira fa mahay mizara tsikitsika mivoaka ny vakin'akanaka. Faly tena faly satria tona marobe ny vahoaka ny vakin'akanaka tsy manadina ny dada sy neny. Ka dia maniry indrindra mba ahifankatitsika vahoaka, ahifanometanana, ahifamelaheloka ary miasa miaraka mba hahatonga firenena vanina. Ary izany fonondreny izany indrindra no tsapa hoe marary ny firenena, mangirifiry ny vahoaka ka misy favorety iza. Zany Dr Jean-Louis Robinson zany dia tatanatsika eo am-pelatanan'Andriamanitra hoentsika mivavaka satria mivavaka dia manova zavatra. Ankoatr'izay dia tamin'io fotoana io ihany koa no nanaovan'ny kandidà Dr Jean-Louis Robinson fanazavana tamin'ny vahoaka momba ny bulletin tokana. Toy ny efa fanaony dia nisy ihany koa ny fidirana mivantana tamin'ny alalan'ny antso ataribia nataon'ny filoha teo aloha Ravalomanana.